Finaritra hatrany ny tenako miarahaba antsika rehetra ao anatin'ny fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona amin'izao fotoana izao. Tena aoka aloha aho an, hamafa vava kely an, fa tena sakafo natsiro be no nohanina tamin'ny zoma, vokatry ny fifiarabana nahatratry ny taona. Ka eto aho dia manararaotra ihany koa miarahaba antsika rehetrarehetra nahatratra ny taona vaovao. Tamin'ny sakafo tamin'ny zoma dia isaorako ireo vazaha namako, isaorako ihany koa ireo Malagasy namako, ireo Sinoa namako sy ireo rehetrarehetra izay tonga teny, ireo mpivavaka, ireo mpanompo sampy. Dia misaotra azy ireo isika tamin'ny fiaraha-mina misakafo tamin'ny zoma teo. Fa eto aho te hanontany hoe mba iza loatra ny traiteur nikarakara an'iny sakafo iny? Nisy entrée anankitelo an tamin'izany sakafo izany. Nisy entrée anankitelo. Tsy haiko ny hilazanareo ny endrikendriky ny sakafo an hita teny an-toerana. Fa izay no takatra. Tsy hoe takatra mahia kosa aloha, sao dia hisy hilaza indray hoe takatra mahia no natolotray. Fa na miresaka ianareo hoe takatra mahia na takatra matavy, tsy niala vola paosy izahay nanao an'ireny, fa volany avy fa vola avy any am-paosinareo ihany no nanatanterahanay azy. Ka ny anareo ihany no anajanay anareo, ataoko fa tsy olana izany. Izay no ela fa hiditra amin'ny tena resaka amin'izay isika amin'izao fotoana izao. Fa mialohan'izay aloha dia oka kely aloha fa ay kay Samoela tena mahay mihira! Toraka voninkazo an'i Samoela fa tena na hira mihetsiketsika na hira milamindamina dia tena mahay mihira Samoela. Ho anareo tanora izay hampiakatra vady ho andefimandry Ka anao irony atao hoe lanonana irony ka hanisy ouverture amin'ny hira milamindamina dia mampirisika antsika rehetra Samoela antsoina fa tena mahay mihira i Samoela. Tamin'ny lanonana teo dia tafaresaka tamin'ny ramatoa mihitsy aho hoe aleo Samoela no alaintsika amin'ny fahatsiarovana na ny tsingerin-taona nahavitany soratsika. Dia hoy izy tamin'ahy. Ianao angaha adala hoy izy, vao teo ianao nampanantena fa tsy misy zavatra ho rava fa hitohy ny ao anatin'ny 5 taona vaovao, k'izao ianao milaza fa antsoin'i Samoela, ny hiran'i Samoela tena tianao anie dia ilay hira mitondra ny lohateny hoe rava tanteraka tokoa, ka nahoana ianao niantso an'i Samoela? Dia hoy izy aho hoe aa, oka ihany Samoela, oka ihany eo amin'ny manaraka fa Mbola mila dinihana, tsy ny anton-kira fa lay lantolanto mozika hoe de rava tanteraka tokoa, iny nanotika ny foko, hay kay hira mitory faharavana, de hozy izy aho hoe aa, tsy aty amintsika an, sika zao dia manomana 4 taona sy tapany vaovao indray, zay ny tanjontsika, mba tsy hitenenana hoe 5 taona dia aleo miteny hoe 4 taona sy tampany. Tena zay amizay tsika vao tena hiresaka ny tena resaka fa mialohan'izany aloha dia andrao aloha resahantsika ny resaka cyclone Ava. Izy io izay tsy fantako na Ava any atsinanana na Ava any andrefana no niditra fa dia betsaka ny loza izay naterany. Tena aventure izany a! Aventure niainanareo a! Tao an, tamin'ity fiatombohan'ny taona 2018 ity. Aiza ve ka miala eny aminay, mandalo eo Analakely, raha ho any Antanimena dia ao anatin'ny adiny 3 no anaovana azy amin'ny fiarakodia. Za aloha tsy handeha amin'io lalana io intsony e! Tsy handeha amin'io intsony aho, sambasambany le nandeha teny Anosizato iny hoe nandeha bus aho fa tsy handeha amin'io lalana io intsony aho raha ny tenako. Io lalana io izay hitantsika fa misy lavaka, misy rano tsy voadio, misy fako manentsina ny tatatra. Za tsy andeha anio ary tsy andraikitro akory ny manadio an'ireny fa misy an'ilay ramatoa be iny, iny no tokony lazanareo ahy raha miresaka fanadiovana ny tanàna. Iny, ianareo no te hifidy an'iny, raha nandeha teny amin'ny fiaraha-misakafo izy dia anisan'ny zavatra tsy nahafaly ahy ny endri-bola izay nataony, nataony nitovy an'ilay ramatoa ny endri-bola izay nataony. Ka za dia milaza antsika rehetra fa raha tianareo ho vita io lalana io an, Dia resaho ilay ramatoa be iny. Manaraka izany, tao anatin'ny fandalovan'ny rivodoza Ava dia nisy ny fahatapahan'ny tetezana tany Avoaparara. Eto aho izao dia gaga hoe aiza misy an'izany Avoaparara izany? Iza nanome an'ity texte ity? Iza taminareo no nanoratra an'ity? Za milaza fa tsy tokony hosoratana ato mihitsy raha toerana mbola tsy fantatro. Za kosa anefa dia mamporisika antsika hoe mba hahafahako mitsidika ny any Avoaparara dia manamba manamboara isika WC, manamboara isika cabinet any Avoaparara fa ho avy izahay hitokana an'izany tompokolahy sy tompokovavy mba entinay hilazana fa mahavita izahay ary hisy fitsofana farara matanjaka be any Avoaparara porofo izany fa mahavita ny fitondram-panjakana. Loza fa ny zavatra saika ho resahana no tsy voaresaka tao anatin'ny resadresak'isika androany. Noho izany dia tsy maintsy manao fanahiniana noho ny tery vay manta izay ataon-dry zalahy hoe tsy maintsy miteny ianao na hisy na tsy hisy. Noho izany dia miteny amintsika aho fa hisy fifidianana amin'ity taona ity ary tsy maintsy atao mifanaraka amin'ny lalàmpanorenana izany. Nefa io lalàmpanorenana io anie nodikaintsika e, io lalàmpanorenana io anie nolavintsika e, ary io lalàmpanorenana io anie kasaintsika hovana e, ka raha atao mifanaraka amin'ny lalàmpanorenana iza izany no ho tafapetraka eto? Noho izany dia aleo teneniko anareo fotsiny hoe tsy maintsy hanao fifidianana isika fa tsy fantatra na fifidianana inona, na fifidianana sefo fokontany izany, na fifidianana solombavambahoaka, tsy fantatro, tsy fantatro na fifidianana inona no atao fa izao fotsiny hoe hanao fifidianana isika ary tsy fantatra koa na rahoviana na rahoviana fa aleo taperina ny tsy mahaleo sampona fa hanao fifidianana isika. Tapitra ny tsy mahaleo sampona tompokolahy sy tompokovavy amin'ny manaraka indray. Hanao fifidianana isika, atao mifanaraka amin'ny lalàmpanorenana. Tapitra ny tsy mahaleo sampona, velominareo.